Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 26 aogositra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 27 aogositra 2022 amin'ny enina ora maraina. Foana avokoa ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano ho an'ireo faritra izay nahavoaray izany. Na izany aza, entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka ny any amin'ny tapany atsimo, ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, ny any amin'ny tapany avaratra. Cap-Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo efatra metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hahatratra telo metatra, manakaiky an'i Taolagnaro. Hisy ny alon-drano avy atsimo andrefana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny takariva. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny tolakandro, ka ho 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na Anonjabe ny ranomasina, Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, mety hisy tandrifin-drahona vitsy ny maraina, ny any amin'ny tendrony avaratra, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary ho avy atsimo ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Mahajanga, ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hisy tandrifin-drahona vitsy mandalo, manakaiky an'i Nosy Be ny alina. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra sy ny manakaiky an'Analalava, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, indrindra ny maraina. Hiovaova kosa ny any an-kafa, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. Ho tony na hadino mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra, hahatratra roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra ny any amin'ny tendrony avaratra.